felana tantaran'iray misy nosoratan'ny Alok Davidson. Ho velominy Zoma amin'ny Irina miaraka amin'ny Aromampiona, Fifi, Nanja. Mandray feo Mamiarivony, mandrindra la teknika Aro, Manadodosy, Nanja Razavindrakoto. Angaty felana. Tena mila tsy ho arako tsony raha ato an-trano ato raha tovoka. Tsy efa imperina nanam-panampy moa tsika fanaovana toetra tsy zaka foana. Aiza no tamana ny zanak'olona. Ka masosotra any ataony ka. Mensa sao dia mahavita mampiditra ny fatifatina lehilahy tato an-trano misy. Izany aminao azoko andeferana. Ka tsy vo izy ange. Ianao mahita bedesana foana na zahatra tsy dikany aza. Lava loatra ilay resaka dia maka aleo ka. Aleo manafatra mpanampy avy any ambanivohitra indray tsika. Dia mba reny ankizy efa matomatotra ireny afarana. Zange mazoto ny aka-panampy any. Fa teanao tsy mahay manaja olona ty maka mo. Raha ho avy zao ilay zanak'olona dia mbola nitoetra anao tamin'ny teo aloha ihany no miseho. Fa ianao ve tsy mahita resaka raha tsy izany? Masosotra. Ka vaira ny toetra mba ho zakan'ny olona tsara. Mpanampy ny ilaiko fa tsy ankizy anitatra ny ady saiko e. Ataoko fa mazava tsara aminao angambizay. Kana zany azy. Mananjo ihany ireny mpanampy ireny nampiasa tranonao aza. Eny mazava izay fa roviana ianao mieritreritra nidina any ambanivohitra. Aleo amin'ny farany herinandro zao. Dia tadidinao moa felana zanak'Ramatosoary. Le tovovavy tsy dia be teny iny. Mbola fianakaviana koa zareo. Iangaviako soary dia izy no entina te. Zarany koa iza miasa ny zany any anampy azy amin'ny fivelomany izay efa mitsilopilopy eo. Raha tovo a. Somba zazavavy midorororo indray izany. Dia efa miteny fa tsy laniko a. Tsy maninona izany ry iny a. Mino fa mavita miasa tsara izy. Dia ho hita eo ariko. Makaleo mihitsy ty toetra ambadika diso-pisidina be loatra teka. Nefa dia tsy azoko atao ninona tsony. Efa impirany teny azo fa angamba efa toetra voajanahary eo anatiny izany. Dia mba nahoana sao ty manaraka ty. Ivelana via hiara-iasa sy aina amin'ny vatoko e. Mino fa afaka mandefitra izy ka. Sady tovovavy be fandeverana koa indray ny fijery azy. Efa tonga aty. Ary tsy izy hoe ny avy natsaka rano iny e. Tsy ratsy kosa aloha izy. Misikina lamba ho an'ny tovoninkazo hainginy aty ambanivohitra. Aleo ajanoko eto amin'ny fiara fa manao ny felana. Dadadora tovo mariny. Manahoana ianao? Salama tsara ka ary nareo ty manao daholo. Salama daholo izay ka. Fa mba efa vadinao tsy nentinao namanganay aty. Andresy fa tsy manaraka ahy. Ary neninao mba ao? Ao izy ka. Ndao mandrosoa dato e. Oay, raha tovo mandrosoa dia mahazo toerana amin'ity seza-bory ity raha tovo a. Misaotra raha miara, salama tsara ianao? Salama tsara ka. Inona hono ny vaovao andrenivohitra ao? Tsy dia misy vaovao fa rotoroto lava ny fiainana any e. Zay aloha e. Tsy manjaka amin'izao ny fitoana amin'ny fiara. Tena mandreraka mihitsy amin'izao katoky ny fety zaoko. Fa zao e, manandresaka tiany olazainanao azy za io raha miara e. Ka inona hono zato resaka tianao atao raha tovo? Tsy maninona ve aloha na manatrika eo azy felany? Tsy maninona ka tsaratsara koa ngamba manatrika ary izy ko. Fa misy inona ary?
Aleo miandro izay lazaina io izany. Zao rehetra izy mianaka ny atindihako a. Fa efa ela angany ny elan'ny mpanampinareo teo aloha Ratovo. Efa 2 volana lasa teo ny elany. Tsy mazoko ambara aloha ny antony tsy mahatamana an'ireo mpanampinay teo aloha ireo fa mino fa tsy hainaiky ivelana raha vao fantany ny toetrambadiko. Tiako fantatra ihany hoe inona angany tsy nahatamana azy tao aminareo? Zany hoe ahoana re? Maninona Ratovo a? Aleo asiana langa masina kely. Lasa nanambady re izy a? Ay, dia miankina aminao sisa ary felana. Za tsy dia manakambara firiny amin'izany. Mazoto amin'izany ve indri retsy? Raha mazoto indri dia trofoka rano soma tsara. Dadatoanao raha teo izy ka azo kitokisanao soma tsara. Rehefa sitraky ny eny dia manaiky sady mba manampy anao amin'ny asa fivelomana koa ny karamako amin'izay. Misy antohana ny fianaram-berina razandro kokoa. Zany hoe mazoto zany re? Ena ry neny a. Dia efa io erantsika mahita io zany fa manaiky felany. Mba afatra fotsiny Ratovo dia tezao tsara io zanak'io any. Anaro raha sendra manao ny tsy mety. Hainao reny tiako atongavany. Aza manahy ianao raha miaro fa dia ho raisinay toy ny zanakay mihitsy izy a. Fa tonga izany dia manaraka an'andro an ve za Dado? Anio ihany ka. Omany ny entana ilainao? Ay, anomana ny entako vetivety ary zay e. Lasa tokoa ilay zanako nandao an'ity akanina lehibe asina dia mbola tsy tokony andraiky ny azy zany mitady volo zany. Raha mbola teo mantsy raha kotorainy dia tsy nijalijaly toy izao izay 3 mianaka. 3 taona lazainy na alazany. Maty noho ny asany dahalo taty. Nanomboka teo dia maty ilay jiro nanazava ny fiainanay. Tena mofanaka malemy ka tsy mahavita miasa mamady bainga nefa zany raha atao aty mamboly sy miopy. Fa ny zavatra mahagaga dia tohatra ny manana iaratsiny amin'ny fandehanana iny menaky ny aiko iny azany a. Fa nahoana ary? Mangataka amin'Andriamanitra mba hitantanany amin'ny felana kely any lavitra. Mandrosoa felana. Ranivo a! Aiza ianao e? Aty ambadika aty re ahy e.
Efa ho avy Angana fa manam-bahintsika e. Efa ty re io ve zany le felana. Mba olona vita asa ve io? Izy le zazavavy nambarako anao e. Felana no anarany ary vonona tsara izy. Ataon'ity raha matoty majery fotsiny sa tsy azo kazo ny ve? Ay, manahoana ry? Tena vonona iasa tsara Tsy sanatria ka anao kitoto. Salama tompoko. Raha ny hoe asa indray dia vonona tompoko. Ka avelako aloha nareo fa izahatra ataoko vetivety dia mba torotoroy azy ingeny tokony ataony raha matoa. Eny re. Mandana aloha indry misasa dia avy eo atoroko indriny ato trano rehetra ny asa atao sy ny sisa. Eny tompoko. Fa aiza moa izany no hisasa? Any amin'ny dosy fa heverindrio aiza indray sy kela kely ty Ka tsy hitako an'ilay dosy e. Ay, tokoa moa. Manaraka n'iny lalatsara iny ry dia ao aloha ao misy soratra amin'ny varavarana. Misaotra tompoko, lasa ry Toa tsy azoko azoko raha matovatany tatoratory io ka teny anavina foana na setrina. Marina raha ho zakako ny miara-miaina amin'io. Toa efa matahotra sahady ka hitonga amin'izany dosy izany. Bolana sahady no nahatongavako tato amin'izany vady. Azo lazaina mbola tsisy olana aloha hatreto. Ny asa no mafy, tena mafy. Fono maraina dia mamely lavo, mahandro sakafo maraina. Vitsy izany dia manadio trano dia avy eo mandeha miantsena. No manasa lamba koa tena mafy amiko ato. Lamba efa firiko veta be izao. Amin'izay na akanjo mbola nanaovana indray mandeha monja aza dia efa sasana. Inona koa mahavariana andry eo fotsiny? Tolozana mandrevy fotsiny nefa ny asa tsy vita. Reto aloha vidio any an-tsena, ainga andry? Io, efa misoratra eo amin'ny taratasy eo daholo ny zavatra rehetra miaraka amin'ny vidiny. Roetsy ny totalin'ireo Eny tompoko, lasa ry dia aza elany mbola betsaka ny raharaha miandrindry ato trano. Manarakaraka reto marina tsy olon-dratsy. Aleo mazakazaka mitsy mba ho tafavoaka amin'ity elakelan-trano mangina ity. Toa mandeha mafy koa izy vao nahita ny hazakazaka. Hoay, efa kaiky kely eto ilay iray. Tady aka n'ity poketraka ty any izy izany. Tena lasa ny marina. Vonjeo vonjeo fa lasan'ny olona iny ny volako. Iza koa nefa namonjy ahy eto. Toerana mangina be ty. Tena izay vao ahita resaka amin'ny rano io androany. Aneko moran'izao iny olona kisitom-beliny. Aleo miverina dia hita eo izay ambarana sady tsy fananiako any izao
tena mangororo hatramin'ny lohaloko hiditra ity tokoa nambaravarany ity. Androso sa emotra? Inona no ambara azy ao? Ampio Andriamanitra. Alemetra dia hita eo izay lazainy. Satria tonga sahady ary aiza ny entana nasaiko ny vidiana ny tanapolo ny entina miverina avany. Mifona madama. Nisy naninona? Zany fa teneno aingana fa aza manao izay hampiakatra ny tosi-drako eo indri nisy ny sitona ny vola. Maninona tsara? Nisy ny sitona taiza? Teny an-dalàna tompoko. Izany koa ve dia mitombony? Nary tena izay ny volako na nangalarina mihitsy dia mody hoe nisy ny sitony. Zany reny marina madama, tsy nangalatra an'izany aho. Tsy andeha ferako kosa zany vola be iny na ririny le vendrany ity. Fotsiny Fona madama fa tsy nangalatra ny volanao zany azaka poana fa marary. Mangidy ina teo tazavainga izay volako izay. Miverina tena tsy mitondra izay volako roa eto izay. Raza dia atositosiko oatra izany madama. Ty mandeha any. Mandeha madama. Iza koa mamonjy an'io eo Ohatray mbo tsy niteny tsony. Mety narary le vao tosiko mafy tamin'ny tohatra teo. Andraso hoe jereko eo ambany. Fa naninona koa ty izy? To mandeha raha be. Felana ho mifoazy eo fa aza mody torana eo ndry aleo tsapaina hoe tena tsy metsika tsony ty marina. Maty ve? Andraso hoe tena maty angambo ty. Vaky ny lohany misy raha mikoriana be io. Ina koa ary ty nataoko. Namon'olona dia hikiatra ve? Tsy aleo afeninainga nyity sao misy olona miditra tampoka. Tomboko amin'ny tongony dia taritiko any amin'ny efitra ambany indrindra. Any amin'ny lakavy mihitsy ny fatiny afenina. Aleo izao ihany dia atao dia miratovy mbola tsy yoka. Mikoriana be koa ny izany raha zany. Izay rehefa manaraka amin'izay hitondrako azy rehetra. Tsy maninona fa dioviko tsara io avy eo. Mavesatra koa ny izany fa tsy arakaraka ny mahatahifina azy. Tonga ety any amin'ny farany. Eo londry felana dia raha kofako amin'ity labasy ity. Ato ny fazandry, ato amin'ny lakavy, ato aloha mandrapa. Mialatsiny fa tsy maintsy nataoko izao satria mbola tsy te hanateram-bary ako. Izay dia vita. Verina manadio ny trano rehetra amin'izay ngamba ka. Idiko tsara ato aloha ty.
voadio somatsara ihany marina ny trano. Raha be iny a. Raha sanatria moa ka hitan-dratovy dia mba ahoana. Tsy ho voadaroka koa. So ihany fa tamin'ny ora mbola mahela azy any am-piasany. Inona indray moa izany so ny ataoko manaraka? Aleo afenina koa reto fitafiany reto. Mody lazaina hoe niala izy fa tsy tamana. Dia raha sanatria nefa ka mandeha any ambanivohitra ratovy dia ahoana ny azo amin'izany? Aleo fa izay ny atao hoe niala izy fa tsy tamana dia izay idonany ihany idonany. Alelo mody matoritory eto. Aiza koa ary ranio. Re, toy tapandriny ity kay. Ary mba lasa izy filana amin'izao andro efa maizina izao e. Ora matoa, fa inona koa ty matory sady ty, fa izy filana. Ka izay indrindrako. Reraka avy nanao raharaha zao za io. Fa nakaiza ho filana. Niala koa izy fa tsy tamany. Ka tsy mandreraka mihitsy toy ny mpanampy foany. Matotra raha matoa ty marina. Fa tsy tamanao ahoana koa izy. Tamin'ny maraina za andeha hiasa iny aza tsy niteninina tamiko koa risiko. Matotra ne izany. Jereo raha mbola nahita entany ao ianao. Lasa izy fa sady tsy mahazaka ny asa atao amintsika intsony hono. Mba tsy nampoziko indray izany lahy. Dia tsy mba niandra fahatongavako koa izy dia lasa. Tokony mba niantso ange ianao e. Tsy tato an-tsaiko intsony re izany. Izy mivazavaza be tamiko teo no niraikitra taton-dohako. Zanak'olona tsy be resaka iny ve hivazavaza aminao ahoana koa e. Tena tsy mino ahy ianao. Izao hitanao izao moa fa niala izy. Ary nanao farateny tamiko mihitsy aza. Hoe ahoana? Aza manam-po ny iverenany intsony koa nahita azy. Raha matotia. Fa inona ny tena zava-nisy teto e? Tsy nisy hoe inona ne. Ohatra ny asa mahazatra azy ihany nataony. Tampiko eo anefa izy milaza fa hody tsy tamana ato intsony hony. Taotry mampinoka. Marina e. Zaza endry oatra n'iny ve havitan'izany? Tena nanofo ratsy be momba an'ilay zanako miasa any an-drenivohitra alina. Nofoko fa nalatsak'olona anatina lavaka mangitsokitsoka izany izy. Ka niantso vonjy sy nitoloko ny tomany. Hitombona amin'izao ve ny saiko e. Nefa nafindahetsoana azy aza tsisy. Ina reny ataoko Andriamanitra. Sa hiakatra ny an-drenivohitra mihitsy hamangy azy. Efa mora volana latsaka izay. Te ahita ny felana zanako aho. Tena te hamangy azy ihany aho. Aleo angamba misabotsy izao any ho any ka
tsy hangatakandro intsony fa hijalin'izao ny saiko. Dila izay ny 3 andro nahafatesan'ny felany. Toa mbola tsisy mipika aloha. Antohana ny tsy fantatra. Tsy niresaka azy intsony aloha raha toa fa ny onona tamin'ny lainga be nataoko azy. Raha miary reniny any ambanivohitra izao no asa sy ahazo azy raha mahalala fa tsy hita ny zanany. Tsy anambara marina mihitsy aloha izany. Aleo tsy ambara 3 kirery ihany. Aleo mampiritra ny sy mikosika trano amin'izay ka. Dia avy eo mandeha miantsena fa efa amin'ny 7 mahery koa izao. Alefako kely aloha ny radio fa mahangina izy izany ka. Zay. Eto amin'ny salon aloha izany no kisehana voalohany. Oi. Manana koa ary io. Toa misy dia tongotra foana izay vitako. Amin'izay dia tongotra amin'ny raha efa maina. Ireo fa mbola manarakaraka foana. Mampatahotra izao fa leo ajanja ka. Fa inona mety ho dikan'izao e? Satria ho fambara-loza ve? Ny fony zavatra hafa izao nampanjavina ny felana tato an-trano izao fa tsy hiala fotsiny tsy andry azy izany izy. Zaza manam-panahy ve ianao an'izany? Tsy mampino aka. Mbola repotry ny asa koa moa aka tsy nanam-potoana ny dinako any ambanivohitra any amin'ireny ny anadiady azy. Asa raha nisy inona loatra. Sady no io toetram-bato kizitina be loatra ny tsy zakany. Na dia izany aza ve? Aleo andediko ihany aloha tirana evidika. Fa misy inona foana raha tovy mbola mivadibadika atao mpandriana ianao a? Lasa ny saiko tamin'izao felana tampoko izao e. Fa inona tena zava-nisy? Tena tsy mety matra ny saina maneritreritro e. Izay indray fa foazy ny tirangaty ny resaka efa tokony hivalina. Tsy efa nambarako anao rehetra ireny ve ka mbola inona indray e? Ranivo a. Toa tsy mampino aho hoe hiala fotsiny amin'izao izy. Avela ho any izany resaka izany ka? Te atory aho sady leo ny miresaka aminao momba an'izany. Efa ny 10 alina anie izao e. Ka tsy andry mihitsy ho any saiko raha tsy mahalala ny tena zava-nisy e. Raha tsy hanambara amiko ny tena zava-mitranga ianao dia hidina any amin'ireny hanadiady azy. Raha mba fantatrao mantsy hoe ato ihany izy fa ao amin'ny lakavy. Tsy izy velona tsony nefa fa efa maty. Izay ataonao tsy dia hidirako e. Ok izay fa atory aho. Tsy ho afaka tsony angamba ty toetranao masitsika foana tika. Aleo mody matory ka. Tsy dia efa maly amin'ity eto aho.
teo. Raha tovy ty to miesona be. Fa mifiry izao. Ay, mbola miroambe folo latsaka. Aleo miverina mitady torimaso ka. Fa nisofiko ve maninona sa? Toa mandrefa mindran'olona ao an-dalantsara ho ane azany. Zany mivezivezy aho izany foana. Fa izy ary sa mety ho mpangalatra? Matahotra ka. Nyzany fa manoloana amin'ny varavarana miditra ato mihitsy. Iza re zany? Voazoko ve Ratovo? Ahoana ny ataoko raha olon-dratsy tokoa izany? Andriamanitra, toa misy mamaky ny viliany an-dakozia. Tena olon-dratsy izany. Aleo voaziny Ratovo ka. Ratovo ah! Ratovo! Ratovo ah! Ratovo! Marina raha mba taitra akory ty. Matahotra izany. Inona ny lokantsika androany, madama? Ohatray. Toa feo amin'ny felana ane izany. Tena feo amin'ny fahatsioana. Fangamo sy efa maty izy. Tsy maty izany fa matory atao amin'ny lakavo fotsiny e. Mbola alaiko hanampy akoho ianao fa mahandrasa kely. Matory fotsiny hono. Amin'izay dia mikakakaka amin'ny mebe izy. Nanangatra sahady ve kana ratsy iny e? Lasa aloha fa mbola ho avy akanao iaraka amiko fa mangina rery. Fa manofy ve ahy e? Andrasongoko mihitsy ny tanako. Kay, tsy nofy ka. Tena zava-misy matoa marary ny tanako vovoatsongoko teo. Avelo felana izany ilay reko teo. Mbola matory foana Ranivo. Sambankoty izy matory maraintika. Marina tsy ho tara fa aleo tairina. Ranivo a! Ranivo! Mifoaza amin'izay fa efa minenina maraina ange izao e. Daitra koa ianao. Ilay torimaso mbola mamy ery. Ivory ahy. Fa nahoana ianao no natory maraina tahaka an'io androany e? Marina raha tsy ho tara a? Mba fantatro mantsy ny zavatra reko alina. Tsy efa tamin'ny efatra vao tena nahita torimaso iny. Reraka angamba re ahy. Na dia izany azako. Tre, ary toa bongomaso ange ianao izany e? Sa niary torinanao inona? Niary torinao taiza koa ahy. Asa tsy fantatro. Tsy ho fantatro mihitsy ny nahazo ahy. Aleo mifohy eto am-pandriana eto aloha.
Leo aloha jerena daholo ny ato an-dakozia rehetra ato. Toa mipetraka amin'ny toerany tsara ireo daholo ny entana. Tsisy niala tamin'ny toerany. Fa inona ary ny zavatra reko vaky iny? Ohatray? Tsy ilay lamba ho an'ny fisikiana felana iny ve tia mipetraka eto ty? Iza koa no nanatitra azy teto nefa ngeny nafeniko niaraka tamin'ireo akanjokanjony tany amin'ny lakavy koa ty. Andraso hoe jereko tsara. Toa mamofona faty be. Sady mbola misy raha ihany koa. Ranivo! Aleo afeninainga ny diso hitandrato veto ka atsipoko ato amin'ny fitoeram-pako ato. Ahoana re izay? Fa inona mahataitaitra anao e? Tsisy ka. Fa misy ilanao anga? Sakiteny fotsiny aho hoe tonga dia homana dia andeha hiasa ka tsy mandra sakafo maraina anao tsony aka. Ndao ary. Raha zonga manomtoy marina tsy ahalasa adala. Andraso hoe jerena tsara amin'izay ilay lamba teo. Ty izy eto. Aleo dorako ty ka sady manary fako. Andrasako lasa elaela aloha ratofo. Tsy mba matoko lolo mifetsika raha ny vantok efa trandro lasy zay ka. Tao vary marina be izany foana izy. Indraindray taitaitra. Tena aleo makany ambanivohitra hijerany felana ka tsy mety mandry mihitsy ny saiko. Vao mirava ary ataondro dia amantana any. Tokony mba mampiasa finday koa ngery raha miaro fa manjary sahirana be raha te fandray. Tsy meko tsiny aloha izy. Sakafo hiditra-mbava aza ny azy ireo efa mila tsy ho hitako aiza ny atakaran'ny finday. Efa lasa lavitra vera toa izay. Aleo manary fako amin'izay. Entina manaraka azy ty lamba mivelany ty. Arina aloha ny fako dia avy eo dorana io. Aleo dorana amin'izay ty. Aiza moa ilay brikety eo. Tieny kaika. Oay, to mirehatra koa ny akanjoko. Fa ahoana azy izany e? Fo nandray firehatra ilay lamba hoany dia nandray firehatra koa ny akanjoko. Aleo vononainga an'io ka. Izay efa maty. Dia maty koa ilay teto amin'ny akanjoko. Dia atao ahoana izany ty? Sa tirinao amin'ny lakavy ihany? Nefa dia mbola mahay mivovo-paty enera izao moa e. Aleo rangazy tovana fakofako ato amin'ny fanariam-pako ato fotsiny.
miditra ny an-trano amin'izay fa mbola betsaka koa ny raha miandry ao an-trano ao. Mbola pirtrano sy ny sisa. Tena mbola miraikitra ato an-tsaiko ato ihany ange ilay tranga nisy alina iny. Indrindra ilay teo. Saika kila may a. Fa ny masoko ve ny mandro roa fa toa mahita olona mivezivezy ao an-trano anie azany. Io tazako tsara amin'ny rideau am-baravarakely io. Izany koa ary io. Andraso jereko eto tsara. Ino fa mandroso makeo amin'ny varavarakely indray. Andriamanitro, toa ivelana. Tena izy io. Ino lasany indray. Osako ve niditra ao an-trano amin'izao e. Toa matahotra ka. Nefa dia hijanona eto an-tokotany eto foana ve? Roa fa tsisy olona izany ao an-trano. Aleo miditra ka. Aleo miditra amin'izay. Eto amin'ny salon nahitako azy teo raha ny tena izy tokoa. Aleo mitsaitsaika ihany na izany aza ka. Toa matahotra. Sanatria. Tsisy inona loha ato e. Miafino ambadika ty armoire ty na mba mifandrina. Aleo jerena daholo ka. Sisy ato amin'ny armoire. Jereko indray izany ny ato mba mifandrina. Oay! Toa felany io miafino ambany fandrina io. Efa goaka maso be. Aleo anainga ho any ambanivohitra amin'izay ka. Lalana tsy dela koa iny. Mety ho any amin'ny 12 sasany ano any aho zao dia mikatona any. Tsy maintsy miverina izao ihany satria mbola hiditra amin'ny roa tolakandro. Mety ho gaga zao raha nivo raha mahalala fa lasa tsy niteny taminy akory aho. Eny tsy maninona izany. Mampiasa saina loatra momba mivelana.
aleo donina hoe njany fa tamisy. Vera tovo e. Manao ahoana? Salama tsara? Salama tsara fa nareo aty manao ahoana? Fa aizy felana no... Felana? Fa angamotsy any aminareo izy. Mandrosoa aloha e. I felana angeka ny laza fa tsy tamany e. Tamin'ny mbola za tany ampiasana izy no niala dia tsy hitako akory ny alany dia izay mampitodododo amakaty aminareo io. Tia alala marina? Marina hoe raha tovo. Tsisy felana izany mihitsy aty ka. Tantarao fa tsisy azoko ange. Efa saika hiakatra mangy azy mihitsy ao za io ny tonga ianao. Tena manina azy loatra. Andriamanitra, nakaiza izay zanako izay. Zazo le efa namahan-dratsy afoana. Ka zao ny nambara ny vadiko tamiko e. Tena kaiza ary izay zanako izay e. Efa ho herinandro aty aoriana ve vao nalala nitady azy nareo raha tovo Ka ny fotoana ireny tsisy raha miara. Nangalaty aza io nakaty. Satria tsy misy dikany aminareo zanako. Miala tsiny aloha fa raha misy mahazo an'izay zanako izay dia tsy miala aminareo Tena miala tsiny amin'ny fihavanana. Mitony aloha ianao raha miara. Anao fikaroana azy farak'izay haingana fa aza matahotra ianao e. Ahoana moa no tokony ampitony amin'izao tsy fahitana anjanako izao rangaty Ezaka fa vao tonga ny andrenivohitra dia anao fitarainana ny polisy. Sy ataonao andra to fa mifantatro dia fiverena ny zanako eto amiko mazava angamizay. Fa na zany aza re dia aza lefa lavitra be ny sainao. Somba efa manana sipa ary le zanako ao. Mbola tsy mahalala n'izany sipasipa izany ny zanako iny. Eny ary mazava izany rehefa ianao ireny no milaza. Ary angatadalana amin'izay aloha fa aza manahy ianao fa anao fikaroana azy ahy e. Dia miteny any aza raha tovo e. Sanatria hoe zanaka tsy tia ny felana raha nomeko anareo fa fitokisako anareo manokana. Fa misy inona raha tovo marina dia inona ny ambarako aminy. Misy voalavongeza be reto teo dia nanenjika anahy le izy voalavoana koa raha matoty oviana koa tao an-trano nisy an'izany. Andao mety zava-tsy misy resaka tiako atao aminao koa. Tsy samiditra any an-trano any ka. Ianao ve adaly resaka mainka ange ty ataoko aminao ty raha nivo e. Ary to tena mivalo arika be ty ianao. Fa inona mahazo anao ty Tsy maninona izany ary. Manafy ny zavatra amiko mihitsy ty Ranivo ty. Ranivo nidina tany ambanivohitra fa tsy an'izany ange ho ny felany. Tezitra be amintsika raha miary reniny. Fa ahoana hono? Miala tsiny amin'ny fihavanana hono raha sanatria tsy hitany zanany. Inona koa no mba ho vitany anefa
Tsy kitay, tsy varimaina, tsy penina, tsy taratasy. Aza mihevitra an'izany ianao. Ametraka fitarainana any amin'ny polisy azo. Polisy? Dia inona mataitranao amin'izany? Sa tadiavinao avela amin'izao fanjavona n'iny zaza iny? Tsy izany ka. Tonga dia iny ary alalina azy. Sina minisy ana segondra very sy fa lasa. Zatovo andraso aloha e. Misy inona? Aoka ihany e. Niditra ao an-trano indray. Aleo tena hiverenako jerena mba mifandriana so mba mandro roa masoko teo ka. Magaga mihitsy koa iny teo iny. Mety tsy nijery tsara ve aho dia namorona ny saiko. Faty tsara petraka any amin'ny lakavy any koko isa ny bata azy aty ambony aty. Jereko ato. Sokafana amin'izay ato ambany ato. Tsisy. Tena tsisy ka. Sanatria manao fanadihadiana tia ny polisy izao tena raharabeko. Raha tia ka manao fikarohana ny trano izy ireo. Sa mahita. Mifindra toerana ve? Aleo aloha miandry ny fiverenan-dratovy dia hita eo izay ambarany ka. Riva ihany tia ny andro fa mbola tsy mivery ny ratovo. Nisy inona loatra ary. Aleo atsoko angamba ka. Io efa miantso. Sary-pisaina ny ianao lahy. Allo? Fa mbola aiza foana ianao e? Efa ho avy ahy. Efa ho avy aiza ho aiza e? Efa an-dalana mody rea. Ay ve, miandry ianao ne avy misakafo e? Malaky ianao ka? Eny rea. Efa an-dalana mody izy zaniko. Aleo ilay hijery vaovao amin'ny fahitalavitra aloha mandra-patongany. Zanivo. Isa koa izany miantso ny anarako izany. Felana ihany. Felana moa. Felana moa koa. Ngamo tsy efa maty izy ka. Ary tena misy famindra mikatogatona ny ambadika izany. Sa tena felana tokoa ve? Fa izy izany e. Felana ihany ty. Tonga ka anao amin'izay ah. Kaka mampatahotra ilay izy izany. Marina tsy matahotra be aho izany. Felana tokoa ve izany? Tena felana tia miditra manokatra varavarany ty. Tsy manitsaka tany akory. Aza manantona ianao e. Aza manantona ho afa matahotra. Felana ho aho. Efa maty ane ianao e. Anao inona ty ianao e?
Anao inona indray ianao e? Tonga ny fotoana kako anao amin'izay raha matoty manginy irery eo ambany ao Tsy mba naterinao any amin'ny fahasandraiko akory fa nafeninao. Mifona kiavelana ao fa tsy hanafina anao tsony ary taritinao aiza koa zany? Avelao fa marary. To entinao aty amin'ny lakavo koa e. Fojeo e, fojeo. Toy ny nanaovanao ahy ihany e. Zary Ranivo, ny varavarana misokasoka fotsiny nefa tsy ato an-trano izy. Raha zao misy mpangalatra tsy ho foana ny trano. Ary toa mandre feo ankizy za zany. Sa aiza zany? Toa feo lavitra be. Tena feo any Ranivo zany. Ary toa misy raha midina makany amin'ny lakavo ty. Sanatria nisy namono ve mivadika hoe? Andriamanitra, aleo arahana aloha ty. Ranivo, fihinana ataonao aty ambany ity? Toa tsy mahateny akory fotrany hoe misy manakendy ireny. Ary toa misy fofona ratsy be ankiato zany. Fofopaty sa mila tsy ho zaka mihitsy izany ka. Ranivo, vena mazo anao e. Aleo bataina tato fa tsy zaka izany fofona izany ka. Oay, inona koa eo akaikiny eo eo? Toa faty. Tena faty marina. Andraso hoe jereko tsara. Tsy felana ve eo? Teny felana. Maty ve felana? Zay vao natsiaro teny Ranivo. Mandraso kopakopahako tsara. Tsy maintsy entina didoko tamin'ny mihitsy fa tsy lahitra ao amin'ny lakava fa mahay mifofopaty loatra ka. Mampametra pantanina zao dia ny hoe iza ny namono amin'ny felana ary maninona nasitrika ao ambany ao. Tsy maintsy Ranivo zao mety mahalala an'izany. Ranivo, fa inona nazo anao e? Felana, miangatro felana. Fa inona ary mahazo an'ity vadiko ty ireo olona? Fa iza ny namono amin'ny felana Ranivo? Tsy fantatro. Teneno marina fa ataoko mamahy ianao mbola tsy fahihany. Tsy teny. Tiana mandrivorifo e. Kay, mifona fa marary. Ao fa lazaiko. Totra ndre misy mamelaka ireny Ranivo mariny. Fa inona mahazo anao inona e? Zao ratova. Na? Za namono amin'ny felana.
dia mbola zako nanafina azy tao amin'ny lakafy. Maninona tsara hoe dia vitanao ve? Somaninao fe raha ty. Izany ny marina. Andraso fa tantaraiko anao no nahatonga an'izany. Dia vitanao tokoa ve? Tsy vaniny ianao Ranivo a. Mifona Ratovo a, tsy te higadra ane ahy. Nefa dia tsy maintsy higadra ianao. Heverina fa tsy fahotana mahafaty moa izany nataonao izany. Mba ahoana raha miaro raha mahalala an'izao? Aleo izao ihany dia hampandrimanam-paifanaka. Mifona aho a, aza gadraina a. Vadinao ane a Ratovo Tsy vita mifonana fotsiny izany Ranivo a. Tsy afaka iaranao kosa aloha amin'ity iray mitoraka ty. Andray kosa dia gadra izany. Izao mantsy ny farako a, midoboka ponja. Mamita ny sasiko mandritry ny 7 taona be izao. Tsy nanaiky nanaovana raharaham-pihavanana mihitsy raha miary. Nandedika koa aza mbola nataony. Tsy afaka niaro akora tovadiko. Asa mba mora misafoka ihany fa dia ohatr'izao ny farana. Mahavita zava-doza dia aty aponja. Ary tadio fa mananjina ny ran'olombelona. Raha tsy nanangatra felana tsy niseho ny marina. Niangatra felana ny nanafay ahy. Natolotry ny ase amin'ny raha teo anareo teo. Angatra felana. Tantarin'Iremsio nosoratan'ny Alka Tefson.